Efatra amby roapolo martsa, Jean de Dieu, Randriantanany. Ny efatra amby roapolo martsa roa arivo no nahafatesany Jean de Dieu Randriantanany manamboninahitra tao amin'ny tafika malagasy. Isan'ireo mpikambana tao amin'ny filan-kevitra faratampony ny tolom-piavotana malagasy tao anatin'ny fitondrany amiraly Dede Ratsiraka. Ny 20 febroary 2037 sy arivo no nahaterahan'ny letina kolonely Jean de Dieu Randriantanany tany Mandritsara. Nanomboka nianatra tao amin'ny ecole officielle Mandritsara, nankany Fianarantsoa avy eo nianatra tao amin'ny ecole militaire préparatoire. Nandalina tany Frantsa ny Otto Engin Blindé tao amin'ny ecole militaire de haute étude Bourget. Isan'ireo toerana niasany ity miaramila manamboninahitra tao amin'ny tafika malagasy ity ny tany Fianarantsoa. Efa niasa tany Antsiranana ihany koa izy, commandant d'unité marine. Ny taona 1557 sy arivo no manamboninahitra lefitra tao amin'ny tafika frantsay ny lieutenant colonely Jean de Dieu Randriantanany. Niditra tao amin'ny tafika malagasy ny taona 1577 sy arivo nahazonany fahaleovantena. Sous lieutenant izy ny taona 1877 sy arivo ary niakatra ho lieutenant ny taona 1877 sy arivo. Tamin'ny taona 1777 sy arivo izy no niakatra ho kapitaine, lasa commandant efa taona tao aoriana io. Ny taona 1877 sy arivo no nahalietinant colonel azy. Ny taona 1777 sy arivo no nahavoatendry azy ho mpikambana tao amin'ny filan-kevitra faratampon'ny tolom-piavotana tsy niala tao izy raha tsy ny taona 1877 sy arivo. Teo amin'ny 1800 taona no nodimandry ity manamboninahitra miaramila ity ny 20 martsa taona roa arivo. Efatra amby roapolo marsa raisy roa arivo. Resy ny ekipa pirenena namibiana tamin'ny saroano iray teo amin'ny kianjaben'ny Mahamasina ny ekipa pirenena malagasy Scorpion de Madagascar lalao tafiditra indrindra tamin'ny fifanitsanana iakarana amin'ny kanina roa sy roa arivo izay natao tany Mali.